fa hiditra miomankomana hiditra mivantana atao anatin'izao fampalalam-baovao izao moa ny namana Davidson izay iraiky manokany matv any Bruxelles izay hitatitra amintsika ny fizotry ny tontolo andro androany manokana ho an'ny filoham-pirenena era-John Mampiana sy ny délégationna ny otariany raha toa ka efa voninao ianao Andriamatoa Davidson dia anao ny fitenenana. Anatin'ny Madagascar, hoy ny filoresin'ny Banque Européenne d'Investissement Andriamatoa Bany Malcolm. Rehefa nandray ny filorenisika tao amin'ny hôtel Canada salle Grasse. Maro ireo deputata vavenay izy somary maso kanefa benamizao ny filana malagasy ary misy filorefiakatalana sy ara demokratika dia fitanay ao amin'ny pays io olana efa hoazy izay ary anambaranay misy tampo ny filorefiana malagasy efa misy gouvernementa vaovao. Antan'izy ny personne zany efficace zany dia hoe ny soutenabilité cette banque individa aty Europa dia mikasika ny fanamboaran-dalana ohatran'izay tasy mikasika ny efficace toy ny silama sy ny zano ary efficace social maro izay nataony fondrona européenne ho fahitongarana tamin'izy mbola niaraignasa tamin'isika. Milo an'izay dia mbola tamy comme les orinasa immigrate zany teo misy ataonay ihany zay fiasy orinasa io dia sanany fanamboarana ny lavera skola. Tika moa resaka fa mipiasa manokany ny immigrate dia orinasa goavana atyletika. Fa ny tena lehibe azy io dia ny lateny nataony filofirenena atao amin'ny consulat zany zay mampiasany forum militaire afrique d'Europe. Moamariny filo fa takany manao na voyage miantso dia nataony tamin'ireo mpamarotsolo. Miantso nareo ao rika andao hiaradia no voyage miaraka ny Madagascar izy zao fitaova fanaovana embarquement. Manana ny rehetra Madagascar, manana arena, manana olona ary fitonana vaovao iantondrony fangarana misy ho isy. Ary tao rehetra moa naman'ireo mpivory mandavazany ary misongadana fandraisana antarany Madagascar satria nataony Andriamatoa Joala sefa avy amin'ny hivienana ny économique développement board of Madagascar ny fanaovana fanazavana mikasika ny tokony hiadian'ireo mpanambola sy Madagascar amin'ny teny anglisy. Dia ihany koa ny fangatahany sotenan'ny banque africaine raiky avy eo dia banque africaine des importations des exportations dia mangataka izy hoe mba hiasa Madagascar rehefa izy ampiasa volonté Madagascar dia namany ny filoha fa anosinia atao zany mba ho membre ao anatin'ny sanzany Madagascar. Rehetra zay moa amin'izao fotoana zao dia miona amin'ny teratany malagasy atao misy hôtel Sheraton zay nitsoko anareo anaovaka an'izao fanazavana amin'ny fanta zao ny filofirenena miona amin'ireo tena teratany malagasy eto amin'ny Benelux hoe Belgique, Nederland, Luxembourg, ny filoha base zany. Kosa dia nisokatra ny Fianambe arakafin'ny vondrona Europeanina sy Afrika, Fianambe faefatra misy ity ary africaine koa eo amin'ny filoha français, François Hollande, ny filoha malagasy. Marihana fa antsazany tao Madagascar eo amin'ny vondrona Europeanina dia mipetraka amin'ny article 96 ny accord de Cotonou fa rehefa misy fanindana fanjakana dia miampina rehetra avo zany zao afaly ny filoha rehefa nanaovy tamin'ireo mpiaraka taminy tamin'ny mahay eo vao tonga teto Bruxelles satria ny zavatra nieretana enina ny zavatra ohatra miteny nananirana iny satria natao finitsika malagasy kanefa zao afaka misaka afaka miampy fa miditra midingana vaovao. Ny banque mondiale, ny FMI, l'OIF, FADEC, l'Union africaine, les Nations unies efa samy nanala ny sariny